na sady mpanefa ny fiainanay. Misaotra Tompo. Amen. Petraka isika. Ry havana, ny fikasan'ny Tompo sady ny fandriany ambony indrindra dia ny ananantsika firaisana aminy. Ary zany ny fitiavana. Sady fitiavantsika azy no fitiavany antsika satria natao hoe tanteraka amin'ny soratra masina dia sady tia no tiana. Ankehitriny ary ny Tompo no ny fitiavany. Manasa antsika mba anatona azy. Mba ho dioviny, amboariny, ho tefeny isika. Ka avaoziny indray ho amin'ny fiainam-baovao. Ataontsika ny hira zay fa voatondro iomanany fontsika sy ny fanahintsika amin'ny fiaikekeloka sy ny fangatana famelan-keloka. Tompo misaotra anao zay fa afaka manatona anao amin'ny pahatokina satria ho ianao hoe zay manatonay tsy mba ho laviko mihitsy. Misaotra anao Tompo fa afaka miantso ny anaranao satria na iza ny miantso ny anaranao ny Tompo dia ho vonjena. Ary ho ianao hoe antsoy aho dia ho valiko ianareo. Andriamanitra mihaino vavaka sy mamaly vavaka ianao. Zany no natonanay ianao tsy ampiambahambana. Mametraka eo aminao ny fonay, ny sainay, ny fiainanay, ary koa ny fananay manontolo. Tompo, tsy mendrika akory na nenonina ny anaranao azy zahay, satria tsy marina eo anatrehanao. Matetika miantso anao tompotompo zahay, nefa zavatra hafa no tompoinay. Ny tenanay sy ny sitraponay ny tompoinay matetika. Ary izao tontolo izao sy ny olombelona nomenay lanja noho ianao, atahoranay noho ianao, ary ekenay aza noho ianao. Misaotra anao anefa zahay fa tsy tonga iantso ny marina ianao fa ny mpanota ibebaka. Misaotra anao zahay fa tianao tahaka ny zanaka izay satria efa natsanganao zanaka tao amin'i Jesosy Kristy. Ka dia nyreto ny zanakao rahay, miaiky ny fahadosoanay sy ny fahalemenay. Ary indrindra, Tompo, mibaboka eo anatrehanao, fa tsy nay ny tianao tahaka ny tiavanao anay. Ary tsy nikatsaka akory ary, ny firaisanay aminao mihoatra noho ny zavatra rehetra. Fa raha ny zavatra hafa dia ny ombonanay ihany. Raha ny zavatra hafa dia nekenay ihany. Fa ny sitraponao sy ny fandrinao tsara kosa matetika no ataonay ambikambiny. Misaotra anao anefa zay fa afaka manatona anao amin'ny fahatokina, ary indrindra miombona amin'izao vavaka zao miaiky ary indrindra mangataka ny famelan-keloka avy aminao. Misaotra Jesosy, mandinidinika ny fonay. Misaotra tsy mitsara anay sahady na manameloka anay, fa mandray ny vavaka fifonanay. Ary misaotra ray, manaiky anangana anay indray, satria manatona anao amin'ny fanahy sy amin'ny fahamarinana izahay. Irainay be famindram-po, mitalao aminao zahay, mamelany. Diovy zay ao afapahotana, sasoa zay mba ho afakely,
ary avao zany fanahinay mba vononanao ny fitiavan'i Jesosy Kristy zanakao nizay anainao angatanay aminao. Amen. Riavana, ny Andriamanitsika dia Andriamanitra fitiavana. Ny Andriamanitsika dia Andriamanitra ny famindram-po. Ny Andriamanitsika dia tsy tia ny haverentsika, fa ny iverenantsika ao amin'ny kosa, mba handraisantsika ny famelan-keloka, fa indrindra handraisantsika ny fanavaozana. Ko antsika izay mibebaka marina, dia raiso, enoy eo am-pitsanganana, ary amin'ny fofy ny fankasitrahana ny teny manambara ny famelan-keloka izay natolotry ny Tompo anao. Iara-mitsangana isika. Hoy ny Tompo, mety manadino ny zanany minono va ny vehivavy, ka tsy hamindra fo amin'ny zanaka nateraky ny kibony? Eny, mety manadino ihany izy, fa izaho kosa tsy mba manadino anao, hoy ny Tompo. Dia ho fafazako rano madio ianareo, ka adio. Dia mba ho afaka amin'ny fahalotonareo rehetra sy ny sampinareo rehetra no anadiovako anareo. Voavela ny helokareo noho ny anaran'ny Masina. Amen. Hira 7:3 sy 4. Rehefa navelan'Andriamanitra heloka isika, dia afaka mandray ny sitrapony ary mahatanteraka izany amin'ny herim-panahy vaovao.
enoy ary ny teny manambara ny sitrapon'Andriamanitra ho antsika zay avoavela eloka. Ry malala, aoka isika nadio ny tenantsika ho afaka amin'ny fahalitoana rehetra na amin'ny nofo na amin'ny fanahy, ka tanteraka ny fahamasinana amin'ny fahatahorana an'Andriamanitra. Dia voninahitra ho any amin'ny avo indrindra ho an'Andriamanitra. Petraka isika. Tonga eo amin'ny fotoana izay amakina sy anona ny teny voarakitra amin'ny soratra masina isika. Ataontsika ny hira fa 412 ao anatin'izany angatahana hiakatra ity ry tompon'anjara amin'ny vavaka sy ny famakian-teny. 412. Yarivavaka sika Tompoandriamanitra io mbola dera sy mankalaza ny anaranao mandrakarivo zahay fa feno ny fifalianay anatin'izao fotoana izao araka ny hira izay nitanterahanay teo. Ary misaotra anao indrindra mamela anay anatona anao amin'izao fotoana izao. Fotoana izay anantenanay indrindra Tompo ny andraisana ny teny avy aminao amin'ny alalan'ny mpanomponao. Ny afatra hoentinay indray andeha amaky ity herinandro vaovao ity. Koa dia mangataka aminao zay Tompo ny anokafanao ny molitra ny mpanomponao rehetra izay hitarika amin'izany famakiana sy fitondrana ny teninao izany. Mba ianao amin'ny alalan'ny fanainao masina ny hitsilo sy hanazava ny fo, saina, ny fanahinay, ahafahanay vonona marina tokoa handray izany teninao izany, ka ahafahanay mijoro vavolombelonao amin'ny alalan'ny teninao ary ho fampianarana ho an'ny olona rehetra. Koa dia mitenena Tompo ankehitriny fa meno anao ny mpanomponao. Sotra Tompo, amen. Iaraka mamaky sy aino ny tenin'ny soratra masina sika dia araka izay hitantsika ao amin'ny Isaia 5:20, ny andininy 9 ka hatramin'ny 9. Isaia 5:20, ny andininy 9 ka hatramin'ny 9. Rehefa hitantsika izany dia rahantsika mamaky amin'ny anaran'i Jesosy, manao hoe: mitadiava an Jehova dia ny mbola hita izy, miantsoa azy dia ny mbola akaiky izy. Aoka ny ratsy fanahy afohy ny lalany, ary ny tsy marina afohy ny heviny. Ary aoka hiverina ho amin'ny Jehova ireny, fa mindra fo aminy izy, eny ho amin'Andriamantsika. Fa mela heloka dia mela heloka tokoa izy, fa ny fihevitro tsy fihevitrareo, ary ny lalanareo kosa tsy mba lalako hoy Jehova. Fa tahaka ny avon'ny lanitra noho ny tany no avon'ny lalako noho ny lalanareo, sy ny fihevitro noho ny fihevitrareo. Amen.
Andeha ho toezantsika ny famakinany teny soratra masina, ka izany dia ho hitantsika eo amin'ny Filipiana toko voalohany 2:20 ka hatramin'ny 7:20. Filipiana toko voalohany 2:20 ka hatramin'ny 7:20. Rehefa hitantsika izany dia andeha hiarahana mamaky, andeha ho vakiana azafady. Araka ny afatratra ny faniriako sy ny fanantenako, fa tsy nahazo henatra aho na amin'inona na amin'inona, fa amin'ny fahasahiana rehetra tahaka ny amin'ny mandrakariva, dia ankehitriny koa no ankalazana ny Kristy ao amin'ny tenako na amin'ny fiainana na amin'ny fahafatesana. Fa Kristy no antony havelomako, ary fahafatesana no azahoako tombony. Kanefa raha ny velona amin'ny nofo no ahavokaran'ny asako, dia tsy hitako izay hovidiako. Fa sanganeny eo ananelanelan'izy roa aho, maniry ala ka ho ao amin'ny Kristy, satria tsara lavitra zany. Kanefa kosa tsy toetra eo amin'ny nofo no mahasoa anareo kokoa, ary sanatria matoky izany aho dia fantatro fa asitra eo amin'ny rehetra aho ahazoanareo fandrosoana sy fifaliana amin'ny finoanareo, mba hitombo noho ny ataoko ny firavoravonareo ao amin'ny Kristy Jesosy amin'ny ankana isako aty aminareo indray. Fa ny ataoko oka ny fitondratenanareo ho mendrika ny filazantsara ny Kristy, mba handrenesako ny toetranareo, na ho tonga aho ka hahita izany na tsy ho tonga, fa maharitra amin'ny fanahy, mahafamaritra ny fanahy iray ianareo ka miray fo miezaka mpandroso ny finoana ny filazantsara. Dia mbola toizantsika amin'ny famakiana teny, mitsangana amin'ny fiangonana ian'ny filazantsara. Filazantsara araka ny Matio toko voalohany hatramin'ny 9:20. Matio toko 20, 9:1 ka hatramin'ny 20. Rehefa hita dia rahantsika mamaky amin'ny anaran'ny Tompo. Fa ny fanjakan'ny lanitra dia tahaka ny lehilahy tompotrano izay nivoaka maraina koa nakarama-piasa ho any an-tamimbolony. Ary rehefa nifanekeny tamin'ny-piasa fa ho denari isan'andro ny karamany, dia nasainy nakany amin'ny tanimbolony ireny. Ary nivoaka tamin'ny ora fahatelo izy, dia nahita ny sasany nitoetra foana teny an-tsena. Ka hoy izy taminy, mandehana koa ianareo akany amin'ny tany boaloboka, fa izay ankeviny marina dia omeko anareo. Ka dia lasa ireny. Ary nivoaka tamin'ny ora fahaenina sy fahasivy indray izy ka nanao toy izany koa. Ary rehefa tokony tamin'ny ora faha-1:10, dia nivoaka izy ka nahita ny sasany mitoetra eo. Dia hoy izy taminy, nahoana ianareo no mitoetra foana eto mandritra ny andro? Hoy izy taminy, satria tsy nisy olona nanakaramanay. Dia ora lehilahy taminy, mandehana koa ianareo makany amin'ny tany boaloboka. Ary rehefa riva ny andro dia hoy ny tompon'ny tany boaloboka tamin'ny mpitandrina ny rarahany, antsoy ny mpiasa ka aloavy ny karamany, atombohy amin'ireo taoriana ka vao hatramin'ireo voalohany. Ary rehefa tonga ireo nikaramaina tamin'ny ora faha-1:10, dia nahazo denari misesy avy izy. Ary rehefa tonga ireo voalohany, dia nanantena azo mihoatra izy, kanto samy denari misesy avy ihany no azony. Ary rehefa nahazo izany izy, dia nimonmonina tamin'ny tompotrano ka nanao hoe, ireo olona farany ireo dia niasa ora iray monja, kanefa nataonao mitovy aminay, izay niaritra ny fahatrotrarana sy ny ainandro. Fa izy namaly ka nanao tamin'ny anankiray amin'ireny hoe, ry sakaiza, tsy mba manao izay tsy marina aminao aho, tsy efa denari va no ny fanekenao tamiko? Raisiny ianao ka mandehana,
fa ilay farany dia tiako omena toraka ny anao koa. Tsy mahazo manao izay tiako amin'ny ahy va aho? Ratsy va ny masonao satria tsara aho? Dia toy izany, ny farany ho voalohany, ary ny voalohany ho farany. Zao dia iarantsika mifamaly ny fanekempinoana fa efatra. Manambara ny finoantsika ny Jesosy Kristy isika, dia araka ny tenin'ny Jaona mpanao batisa hoe sy araka ny teny nataon'ny Andrea hoe sy araka ny teny nataon'ny Petera hoe ary araka ny teny nataon'ny Tomasy hoe ataontsika ny faraiky amin'ny 220 andininy voalohany sy fahatelo mialoha ny itondrana ny afatra ho antsika. 220. Dia ny mbola hita sy akaiky ny tompo, dia aoka hitady sy antso azy isika. Ny fanahy masin'Andriamanitra ny taridalana antsika, azahoantsika mitady sy miantso ary mahita ny tompo. Amen. Napetraka isika. Ny vondronasan'ny fiainam-piangonana dia ny fidy izao loha hevitra izao. Izay azo lazaina hoe amehezana ireo perikopa telo izay voatondro ho an'ny fiangonana indrindra aty Eropa amin'ity Alahady 20 ny volana Septambra taona 2024 ity. Ny matitoko 20 andininy voalohany ka hatramin'ny 4 izay antsoina koa hoe ireo mpiasa nantsona tamin'ny ora farany na les ouvriers de la dernière heure dia efa nazavaina sy nentinambavaka tamin'ny alalan'ny fotoambavaka izay arantsika isan'andro isan'andro, ka io texte io dia voazava tsara tamin'ny zoma 12 ny volana Septembre teo, ka dia asainako isika mba naraka izany satria ao amin'ny sitan'ny FPMA ao ny enregistrement zany azontsika arahana. Fa androany isika dia nde mba eritreritra kely avy amin'ity texte ity, dia ny mbola hita sy akaiky ny tompo dia aoka hitady sy antso azy isika. Nomeko lohateny anankiray indray ny hoe ahoana no hitadiavana ny tompo amin'izao andro ny valana retina Covid-19 izao. Hoy ny Isaia 5:15 hoe mitadiava ny Jehova
dia ny mbola hita izy. Miantsoa azy dia ny mbola akaiky izy. Hita, akaiky. Zany ilay Andriamanitra miantso amin'ny alalan'ny Isaia mpaminany. Ity Andriamanitra ity zany, Andriamanitra akaiky ary Andriamanitra manaiky ho hita. Saingy zao, misy manakona. Misy manakona. Tsy ahitana azy. Ary misy feo hafa zay tsy andrenesana azy. Inona moa zany zavatra hafa hita zay manakona azo zany? Dia ny zavatra eo amin'izao tontolo izao. Ny zavatra afafy ny ratsy eo amin'izao tontolo izao. Ny zavatra zay arahin'ny nofo sy tompon'ny nofo eo amin'izao tontolo izao. Ary mambabo sy misarika ny mason'ny nofo ka manajamba ny mason'ny fanahy. Misy antso, misy feo, misy soratra hita ato sy aroa zay misarika ny sofintsika ary indrindra mitarika antsika. Tsy ahita ilay akaiky. Inona zany? Ny ota. Ny feon'ny fahavalo ary indrindra ny hevitra zay avy amin'ny olombelona fotsiny ihany. Dia ambarany fa raha te hitady an' Jehova isika, te hiantso ny anarany isika, dia tokony hafoy ny lalantsika ary hafoy ny hevitsika. Tokony hafoy ny fomba n'izao tontolo izao ary tsy handeha amin'ny fihevitry ny maha-olombelona fotsiny. Zany ny atao hoe miverina amin'Andriamanitra. Satria ny hevitr'Andriamanitra dia hafa. Zany ny fanontaniana tsy maintsy mipetraka. Ekentsika ve fa ny hevitr'Andriamanitra dia tena hafa noho ny hevitry ny olombelona? Ny fijerin'Andriamanitra dia tena hafa noho ny fijerin'ny olombelona. Ary raha marina zany ekentsika zany, manaiky ve isika hiova fijery, hiova fisainana mba ahazoantsika mandray izany, mahatakatra izany ary mivelona izany. Hoy ateo hoe, ahoana moa ny fomba hitadiavana sy iantsoana an'Andriamanitra amin'izao andro ny valanaretina Covid-19 izao? Araky ny fijerin'ny mpandinika, ny génération amin'izao fotoana izao, ireo zay latsaky ny 50 taona, dia mbola tsy niaina na nahita zavatra toy izao. Tsy mbola niaina na nahita zavatra tahaka izao. Ampitandremana ihany tsika amin'ny atao hitsin-dalana, le raccourci. Fa misy dia milaza avy amin'Andriamanitra mihitsy ity Covid-19 ity. Fa aiza no ahafahana milaza izany? Ary mamperitreritra aza fa raha ny taty Frantsa dia fiangonana lehibe anankiray no nitondra sy nanaparitaka an'io teto Frantsa, tany Toulouse. Dia hoy ny sasany avy amin'Andriamanitra. Fa raha mandinika tsara ny tenin'Andriamanitra isika, dia milaza ny tenin'Andriamanitra ary milaza mazava fa amin'ny andro farany, le dernier temps dikany, dia isy ady sy filazana ady. Matetika ny olona mijery ady lehibe, guerre mondiale, fa tsy mahita n'le ady be dia be madinika ato sy aroa. Teto Toulouse fotsiny, tao anatin'ny herinandro, firy no maty voatifitra tatsy teroa.
Ary tsy zany ihany fa ny olona miady tonga hatrany amin'ny fiangonana aza miady. Tsy mifanaraka, tsy mifampiteny, tsy mifampiarahaba. Andre filazana adinareo. Ary isy arety mandringana. Misy loza voajanahary samy hafa. Zay tsy tratra ny tondra-drano, tratra ny afo. Zay tsy tratra ny afo, tratra ny ororotany. Zay tratra ny ororotany, tratra ny aintany. Sy ny sisa sy ny sisa. Nambaran'Andriamanitra zany, hitany zany, fa tsy avy aminy zany. Zao kosa nefa. Ity Andriamanitra hafa fomba ity, dia afaka miasa ao anatin'ireny, miteny ao anatin'ireny. Ary mitaizatsika ao anatin'ireny. Ny zavatra rehetra miara-miasa ahasoa zay tia an'Andriamanitra. Ka raha mandalo zao valana retiny zao sika zay, azo lazaina fa nampiavaka azy indrindra dia ity. Nampisaraka sy nampizarazara ny olona rehetra. Badinio tsara nge. Fa na ny organisation fiainam-piangonana azy, indraindray, mizarazara. Maika mo, fa ny siantifika, ny mpanao politika. Avy aloha iaina am'izao, ny sasandray milaza hoe idio confine ao bebe kokoa azy. Tsy mifanaraka. Jereo tsy eto Frantsa fotsiny. Fa naiza. Mizarazara. Ary indrindra, very hevitra. Tena tsy mahita. Androanika zao no lazaina, ny ampitsondray hafa. Asa raha misy dokotera eto angamba, dia nahita ny fiovaovan'ny fahitana ny fomba fiasan'ity virus ity. De surprise en surprise, de nouveauté en nouveauté. Zany, endriky zao tontolo zao zany. Endriky ny loza zay eo amin'izao tontolo izao. Eto amin'izao tontolo izao nahitanareo fahoriana ho ny tompo. Hitan'ny tompo ane zany e. Ka hoana ary no ahitana azy ao anatin'izany. Mampieritreritra ny fomba an'Andriamanitra. Raha tao amin'ny tantara dia nisy mpanjaka anankiray izay jentilisa. Zay nantsoin'Andriamanitra ary nantsoina hoe mpanompon'i Jehova. Kirosy ny anarany. Nataon'Andriamanitra fiasana mba hanatanterahany ny teny fikasany ampodininy ray ny Israely babo noho ny fahotany. Azon'Andriamanitra ampiasaina daholo ny zavatra rehetra. Hoy Jeremia. Hoy Andriamanitra amin'ny alalan'i Jeremia marimarina koa. Zano Andriamanitra ny nofo rehetra, mo misy zava-mahagaga zay tsy haiko, va. Ny zavatra rehetra ampiasain'Andriamanitra, aso zay ty azy. Fa ampididoza zay tsy manaraka ny laliny. Ary ity Covid-19 ity dia mampianatra antsika an'izany. Misy lalana zay azo lazaina hoe nataon'izao tontolo izao hamonjena. Natao daholo ny confinement, ny déconfinement, ny inona ny tsy natao. Efa nihevitra Italia fa efa afakady, niverenan'ny ray. Nihevitra Chine fa efa naharesy, niverenan'ny ray. Ny ety Europe zao miandro ny deuxième vague, na miaina ny deuxième vague. Ao anatin'izany, tsy mahita ny mangirana, tsy mahita ny lalakale, matahotra miororo tsy fantatra zay voakany ny ampitso. Est-ce qu'on va fêter Noël en confinement? Tsisy mahafaka mamaly zao. Ao anatin'izany, Andriamanitra miasa ho an'ny olony, miteny ho an'ny olony. Andriamanitra manaiky ho hitan'ny olony. Misy témoignage maromaro azo tato ato. Zao ny tenin'ireny olona ireny. Tsy mbola nivavaka ohatrany tamin'ity confinement ity. Fitaombavaka re zany. Tsy mbola ary nandre toroteny sy fampianarana ohatrany tamin'ity confinement ity. Zany ny asan'Andriamanitra. Ao ankilan'izany, misy ndray. Tsy mbola ary nijery film be deaibe ohatrany tamin'izany. Mitombo be deaibe ny abonnement Netflix. Ary rehefa lany ny film mametimety, mivarina ny amin'ny tsy mety amin'izay satria fa lany ny réserve.
ao anatin'izao confinement zay iainantsika zao Andriamanitra miaso. Tsy mbola niainan'ny FPMA zany hoe miara-mivavaka indroa isan'andro zany. Sady mianatra tenin'Andriamanitra tsy mbola niainany zany, niainany zany zao. Tapitra ny confinement tohizany zany ary mbola manohy ny sasany. Fa ny sasany miova, fa maninona tsy nahay nianatra. Ary ao anatin'izany indrindra misy lesona raisitsika. Inona nge ny afatra Andriamanitra amin'izao Covid zao? Dia tsy inona akory fa ny rigueur sanitaire. Ny lamina sy fitsipika ara-pahasalamana tokony tandrovana tsara ary tena sarotiny amin'izany ny mesure sanitaire, ny distanciation sociale, tsy maintsy ajaina ny 2 metatra, ny sasany azo 2 metatra, tsy maintsy manasa tanana matetika ary tsy mionona fotsiny amin'ny rano na ny savony fa amin'ny solution spéciale. Tsy maintsy manao masque mba tsy infecté ny sasany ary tsy azo ny infection avy any amin'ny sasany koa. Ary raha toka miaya manao test mijery. Raha toka nahazo ny tsirinaretina ka ao anatin'izay na mandeha mitsabo tena na kosa manohy ny fitandremana ara-pahasalamana. Inona ny anarantsika ao anatin'izany? Aika sarotiny ka isika. Raha toka tandondondoza ny fiainantsika noho ity Covid-19 ity, raisitsika ny mesura rehetrarehetra. Fa manahoana kosa? Manahoana kosa ny fahasalamana ara-panahy? Aiza ny rigueur atsika ao anatin'izany? Mariana tsara. Fa tokony hajaina ary adiditsika ma citoyen du monde atsika. Eto amin'izao tontolo izao, ny mitandrina ny amin'ny fahasalamana, ary tsy ny atsika ihany, fa ny an'ny namana koa. Ary arak'izany, vavolombelon'ny fitiavana isika. Fa kosa, manahoana ny distanciation spirituelle. Move mahay maka ny distance nécessaire mba hitandrovana ilay fahamasinana, ilay fahasalamana ara-panahy, sady mandeha gona fotsiny tahaka izao. Ry havana, rehefa ny mpitondra fanjakana, rehefa ny polisy sy ny gendarme no manery ny olona, miororo izy ary mandeha izy, fa raha Andriamanitra kosa ny miteny manahoana. Nefa ny mandrakizay mihitsy ange ny tandrovan'Andriamanitra amin'izany. Izaho sy anao mihitsy ene ny tiany arovana amin'izany. Arovana. Manahoana ny distanciation spirituelle atsika. Eto amin'izao tontolo izao, fa tsy naman'izao tontolo izao, tsy miraitsy kombakomba amin'izao tontolo izao, tsy manaraka ny fanaon'izao tontolo izao. Tanantsika ve zany distance zany, satria eto amin'izao tontolo izao ihany tsika. Zay nge mivavaka ny tompo. Zaho mangataka aminao tsy hampialaza amin'izao tontolo izao, fa hiaro azy amin'ny ratsy. Distanciation. Mo mandinidinika an'izany tsika. Karaha tandrovana tsara ny distanciation sociale et physique. Tandrovana ary tokony ataotsika zany. Aza dino. Fa Andriamanitra koa tsy azo ny coronavirus takonana. Ny fiainantsika tsy azo ny coronavirus takonana. Aza matahotra zay mahavery ny tena ozy nefa tsy miaro ny fanahy, tsy ho very any amin'ny elo. Fa matahora izay mahafaty ny tena sy ny fanahy. Koa tandremy tsara ny distanciation physique, fa tandremy tsara koa ny distanciation spirituelle. Tsy manaraka ny fanaon'izao tontolo izao. Tsy manaraka ny fomban'izao tontolo izao. Zava-dehibe ny fahadiovana satria miantoka ny fahasalamana. Noho izany tsy maintsy manasa tanana isan'andro ary mampiasa produit spécial aza ho isika. Dia ny gel, tsy zay, hydroalcoolique. Midio mba tsy ho azon'ny aretina, mba ho faty ny aretina. Manahoana ny fidiovantsika ara-panahy mba hahatonga ny ota tsy hiditra any amintsika ka hanimba ny fanahintsika. Manahoana? Impiry midio tsika, ary midio amin'inona tsika sa midiodio fotsiny.
Misy angeka rehefa le mifona angeka hoe satria tenen'ny pasteur fotsiny andao mifona dia mifona. Misy azy mifona ary ahy. Manahirana mihitsy le mifona ary ahy. Ohatra mifona tsy sazoka. Ohatra ny voatery tsy maintsy mifona ka dia mifona fa tsy manana fo torotoro sy mangorakora ka tena pétri zay mola zany cœur pétri ka tsy mety mihitsy raha tsy miteny mamela fa diso aho. Tena diso. Ndraindray jerijeren'ny olona ianao rehefa mba mitomany mifona ka mitomany jerijeren'ny olona. Fa ianao ve manana fotorotoro sy mangorakoraka marina tokoa. Sady mba mody mifona fotsiny. Mody mifona fotsiny. Fa ao anaty ao. Ao anaty ao misy virus. Virus ny fiatsaram-belatsy. Misy ny virus ny fitaka. Misy ny virus ny fisehoana. Misy ny virus ny fahotana zay fahamazinana. Mampieritreritra ny ry havany. Fa ity aretiny ity anisan'izay mampiavaka azy indrindra dia misy ny atao hoe cas asymptomatique. Marary ianao, manana aretiny ianao fa tsy hita ao aminao, tsy hita ao aminao lay inona moa ty izy. Tsy miasa ao aminao na marimarina kokoa. Tsy hita hoe mihinana anao lay aretina. Hanika misy ange. Ny asymptomatique ny ota. Feno ota ho fa rehefa jerenao izy asymptomatique tsy symptôme mihitsy. Ty olona ty ve mpanota sa sy mpanota? Mahay mihatsara velatsy izy. Mahay miresaka izy. Rehefa nanana ny finoana izy ohatra ny manana be dia be. Paoly apôstôly rehefa nananatra ny Timoty zanany dia nilaza tandremo. Tsika moa amin'ny D9 dia mandinika ny atao hoe toe-panaraka an'Andriamanitra. Ny atao hoe etika ny toe-panahy. Lazaintsika tao fa ny olona manana toe-panahy voazatoetra ange ka tsara fanahy foana fa tsy hoe tsara fanahy amin'ny karazany na tsara fanahy rehefa conditionnel. Tsy tsara fanahy ianao zany. Fa raha tsara fanahy ianao dia tsara fanahy foana niza eo na iza na iza. Zay ny atao hoe tsara fanahy. Ary nanay ny olona rehefa mba ratsy fanahy, iny tena ratsy fanahy mihitsy. Mety ianao ihany na ratsy fanahy azy, fa tsara fanahy amin'ny sasany ihany iny izy. Asika, fa ny fahatsara-panahy voazatoetra zay toe-panaraka an'Andriamanitra dia tsy miova. Zany nananan'i Jesosy ny tevatevaina fa tsy mba naneva-teva. Zany nananan'i Jesosy rehefa niaritra ny mafy, ny adivan'ny olona, nitondra ny adiny teo amin'Andriamanitra izy, fa tsy namaly. Ilay nanindrona azy tamin'ny sabatra aza, hoy izy hoe mamela ny elony fa tsy fantan'izay ataony. Ahoana hozy izy, misaora fahaza-manozona. Ny teny fototra ilazana an'io dia zao hoe bénissez au lieu de maudire. Zay le izy. Zany hoe tsofo-rano fa aza hozonina. Io olona te hanozona anao io tsofo-rano. Zany ny manana toe-panahy voazatoetra, manana toe-panahy araka an'Andriamanitra. Ka tandremo. Fa misy ny kristianina zay asymptomatika amin'ny ota. Misy asymptomatika amin'ny tsy finoana rehefa jerenao izy tena mino. Fa rehefa idiranao no tena fiainany ao rehefa dinihana lalina. Tsika tsy afaka mandinika an'izany. Reny le ho tonga ao amin'ny tompo. Zay nge fa nanao zao tamin'ny anaranao e. Zay fa firy taona zay tao am-piangonana e. Zay nge tany amin'nitsy nanao an'izao e. Inona ny zava-magaga tsy nataonay? Inona ny asa lehibe tsy efa nataonay? Hozy ny tompo hoe miala amiko ianao fa infesté de virus ianao io. Feno virus fa tsy hita. Satria tsy mandaitra amin'ny tenanao zany. Fa ity ny loza. Reny asymptomatique reny eny e. Ka mamafy aretina ho an'ny sasany. Mizara aretina amin'ny sasany. Fatatsika izany ka zany. Ary zany ny tena danger ny asymptomatique. Satria izy tsy marary. Kanefa izy mitondra aretina ary mizara aretina. Ka inona no atao? Manaova masika. Mba tsy infecté ny sasany ary tsy handray infection koa. Zany no herin'ny fitiavana. Tsy mijery iza no tiako amafazana an'ity, iza no tsy tiako amafazana. Na iza no tiako andraisana, iza no tsy tiako andraisana. Fa zay nge ny ataon'ny sasany. Rehefa tonga amin'ilay olona mahafinaritra azy, esoriny masika io, bisou.
Tsy feritreritra izay aso ny zavatra rehetra azo atao fa tsy ny zavatra rehetra ny mampandroso. Ary rehefa misalasala ianao, rehefa matahotra ianao, inona anao atao? Mandeha manao testa. Ary ny tena mahafinaritra ty, tsy milahatra ny manao testa amin'ny tompo ry havana. Ny testa ara-panahy tsy milahatra. Fa eo ny eo. Fa ity, tandremo tsara fa sao dia manao testa tsy izy. Azonareo manao testa izay tsy validé akory. Hainareo fa misy ny faux zao, be dia be. Ny faux positif sy ny faux négatif moa tena betsaka. Ny faux négatif. Ka tandremo mba appareil fiable. Ary inona ny appareil fiable ho antsika? Ny tenin'Andriamanitra. Ny tenin'Andriamanitra. Ny menantsika io. Mba hahatonga antsika andiny tena ny jery. Raha toka tena misy an'ilay virus tsy misy. Raha tena manana ny toe-panaraka an'Andriamanitra na isika na tsy. Na tena manana fitiavana tsika na mody fitiavana fotsiny. Misy ange zany. Misy ny olona asymptomatika ny fialonana sy ny fankahalana. Asymptomatika. Rehefa jerenao mitsikitsika eo. Fa ao anatiny eo, fifosana fotsiny. Asymptomatika ny tsy fitiavana sy ny fankahalana. Ary misy zany. Nohatra tamin'ny Timote zany nandeha hozy izy tandremo. Fa misy olona manana ny endriky ny toe-panaraka an'Andriamanitra nefa mandany teniny. Mandany teniny. Anika dia manjary forma fotsiny, forma ivelany. Ry havana, tena mampianatra antsika. Ity Covid-19 ity. Mampianatra antsika mba hanana sy aka ny fitsipika sy ny lamina ara-pahasalamana indrindra ara-panahy. Ara-pahasalamana eo anatrehan'Andriamanitra. Ka ny distanciation, ny fidiovana, ny fandinihan-tena, ny fanaovana masika, ny fanaovana test, ary rehefa mivoaka ny test ka negatif ianao misaotra an'Andriamanitra ary mbola mandeha amin'ny fitondran-tena mendrika ny filazantsara hoy Paoly ao amin'ny Filipianina ny vakitsika. Fa tsy hoe rehefa negatif ianao dia andana amin'izay miliba, andao amin'izay indray ifety, tsy ry havana. Raha negatif ianao, tano ny fitondran-tena mendrika ny filazantsara izay mipetraka ao aminao. Ary negatif raha ohatra kosa ianao ka positif. Ary zany ny mahafinaritra, misy mpitsabo. Ny vaksin'ny coronavirus inge io tsy ity hoe. Fa ny vaksin'ny tsy finoana. Ny vaksin'ny fahafatesana. Efa vita. Menanao maimpoana. Ao amin'ny Jesosy zany. Jesosy. Le lalina sy fahamarinana ary fiainana. Ao amin'ny Jesosy. Ny vaksiny ny virus ny fahotana. Ny virus ny fietsaram-belatsia. Ny virus ny tsy fahamendrehana. Ny virus ny tsy fitiavana. Ny virus ny tsy finoana. Ny virus ny fahamazinan-tsaina sy ny firaisana tsokombakomba amin'izao tontolo izao izay mitondra amin'ny fahafatesana. Tadiavan'i Jehova. Ary hoy izy hoe tahaka ny avon'ny lanitra amin'ny tany. Mahagaga ty Andriamanitra ty. Plus ianao mieritreritra lavitra izy, plus izy akaiky. Zay misy manoloana an'izao, aizary Andriamanitra. Io Andriamanitra. Fa tsy ao amin'ny virus ianao no mitady azy. Fa eo amin'ny fiainanao miatrika ny virus. Miasa Andriamanitra manavao anao. Ka sady miaro anao amin'ny virus ny Covid izy. Ka dia mampanaja anao. Zay fa ny zanak'Andriamanitra discipliné. Ary zany ny mahatonga ny anarana atao hoe disciple. Ny zanak'Andriamanitra discipliné. Fa ny zanak'Andriamanitra koa tsy variana ny zavatra ety an-tany. Fa misaina ny zavatra any ambony. Noho izany manaraka ny lamina sy fitsipika ara-pahasalamana ho an'ny fanahy izy. Tadiavan'i Jehova. Tsy 19 tsony fa ny Covid éternel. Dia ny elo zany. Ny afobe zany. Ao Andriamanitra. Ary mbola mitantana. Dia hoy izy hoe
Avia ianao zay natoky tamin'ny kely. Tendreko ianao ho mpanapaka be mifidira amin'ny fahasambarana sy ny fifalian'ny tomponao. Tsangana isika. Ho aminareo rehetra ny fahasoavan'i Jesosy Kristy ny fitiavan'Andriamanitra ray ary ny firaisana amin'ny fanahy masina. Ahatonga anareo ahajoro tsara, ka arovana avokoa ny ainareo, ny tenanareo ary ny fanahinareo tsy hanantsiny eo anoloan'i Jesosy Kristy. Ao amin'ny Kristy ary miaraka amin'ny Kristy no azaontsika mandray ny fandresena feno, tsy fandresena tapatapany, fandresena ety ary fandresena atrary. Matoky ilay ny antso anareo izy hatanteraka izany ho an'izay matoky azy. Amen. Petraka isika.
Izao dia tonga amin'ny filazan-draharaha isika mangataka ny tompony anjara ho amin'izany androso. Ny mpitarina sy ny komity FPMA Toulouse dia faly tokoa miarabantsika rehetra, na isika izay manatrika eto, na ianareo rehetra any an-tokantrano, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, lohan'ny fiangonana sy tompon'ny asa. Indreto ary ny fampahafantaram-baovao sy ny asa miandry indray, koa samia mandray ny tandrify azy ho avy. Vaovao nasionaly, fitoam-bavaka sy fiofanana, ho fitaizana ny fanahintsika amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra, dia azontsika atao ny manaraka fitoam-bavaka mandritry ny herinandro, ny alatsinainy ka hatramin'ny sabotsy, amin'ny 4:00 sy amin'ny 7:00 amin'ny alalan'ny radio vatsy FPMA. Misy traduction simultanée isaky ny fitoam-bavaka hariva. Ny modalité de connexion rehetra dia azontsika jerena ao amin'ny site fpma.church.news. Vaovao tafo, rakim-pisaorana, fianakaviana iray tsy mitonona anarana manao rakim-pisaorana 500 €, 300 € ho fanampiana mpitandrina, 100 € rakitra ary 100 € ho an'ny fiangonana. Filazana manjo, amin'ny finoana sy ny fanantenana fitsanganana ny tena maty no ampandrenesanay ny mpiara-mivavaka eto amin'ny FPMA Toulouse, fa natsoiny tompo ny retapo aminay Rasoa Raona Hervé Laurent ny alarobia fa 19 Septambra 2020 teto Antananarivo, teo amin'ny faha 1 taonany, ony retapo aminy Andrembololona Germain sy Daniel. Sampana sekoly ny tenin'Andriamanitra. Le D9 français a repris aujourd'hui de 9h à 9h45. L'inscription est à l'adresse email stafpma toulouse@gmail.com avec nom, prénom et numéro de téléphone. Mbola mitohy ny fisoratana anarana ho an'ny dingana rehetra amin'ile email teo ihany. Ny fahatahorana ny Jehova no fiandoham-pahendrena ary ny fahafantarana ny Ray Masina no fahazavan-tsaina. Ny voaloham-pahendrena dia izao: mahazo fahendrena, eny lanio ny fanananao rehetra amidy fahalalana tsara. Sarobidy tsy voavidim-bola mankarena ny fahendrena, lalana tovozina avy amin'ny tenin'Andriamanitra. Mba hahafahana manatsara sy mahatomombana ny fampianarana ato amin'ny STA, dia nasiana fandraisan'ny ray aman-dreny anjara amin'ny fampitaovana ny sampana. Mirary dia mirary zany raha mihoatra amin'izay tsy maintsy laniantsika amin'ny fahalalana hafa aty ivelany. €5 isaky ny ankizy isa-taona ary €10 kosa raha olona roa na mihoatra n'isan'ny ankizy. Izany dia afaka aloha par carte bancaire ao amin'ny Elo Asso, par chèque any amin'ny mpitambola ny fiangonana, na atao virement ihany koa atao tsara ny libellé hoe STA. Rakitra sy adidy. Ampatsiahivana antsika ireo fomba telo ahafahantsika manohana ny asam-piangonana, dia ny virement, ny chèque ary ny carte bancaire amin'ny alalan'ny lien Elo Asso. Fa afaka manao izany koa isika ao aorian'ny FANOMPOAM-PIVAVAHANA ao anaty arina eo am-piravana. Iangaviana fotsiny isika mba hanoratra ny anton'ireo fandraisana anjara ireo, na ho rakitra, na adidy, na rakim-pisaorana. Manararaotra kely etony izahay komity mampiatsiahy antsika ampitiavana mba tsy tangorona na ato am-piangonana na eo ivelany rehefa mirava ho fanajana ny fepetra ara-pahasalamana. Noho izany dia entanina isika izotra milamina mamonjy ny fodiana rehefa avy mametraka na tsy ny rakitra na ny adidy. Trano fiangonana. Araka ny fimboriomben'ny mpandray tamin'ny volana Martsa 2020 dia mampandray antsika fa mitohy ny tetikasa amin'ny firosoana fananana trano fiangonana.
izy vao amin'ny era manokana atsangana andinika lalina momba izany. Ny fanomezana na tonombola tiantsika atao ho fanan'izany asa izany dia alefa ao amin'ny sous-compte trano fiangonana ary asiana libellé trano anarana ny fandoavam-bola atao. Ny numéro IBAN sous-compte FPMA Toulouse dia atsika anontaniana ampitam-bola ary alefa mailaka amintsika koa. Katekomenina 20 raiky amin'ny 20 sy 20. Ny fisoratana anarana amin'ny fianarana katekomenina amin'ity taom-pianarana vaovao ity dia efa misokatra. Ko afaka miantso ny dekony ny vala na miantso ny mpitandrina isika. Ny fampianarana dia manomboka amin'ny Alahady fa 12 Oktobra 20 sy 20. Étude biblique. Ny étude biblique ihany koa dia efa nanomboka ary mitohy izany amin'ny talata fa 20 Septambra amin'ny 7 alina amin'ny alalan'ny visioconférence. Diarim-piangonana. Ny fampoam-pivavahana amin'ny Alahady 17 Septambra dia ato amin'ny Vieux Temple sy amin'ny YouTube ary manomboka amin'ny 10 sy sasany maraina. Ny Alahady 4 Oktobra kosa dia any amin'ny 3 tolakandro ao amin'ny Temple du Salin ary isy fanokanana ireo katekomenina tokony ho raisina tamin'ny Pentekosta teo. Misaotra antsika ny haino hatramin'ny farany, ny voninahitra ho an'Andriamanitra ireriana. Valomerabantsika aminaran'ny tompo, misy vaovao roa reto toriavana voaraika tsara amafisina sy fantatry ny fiangonana. Izany vaovao izany dia miorina amin'ny tenin'Andriamanitra manao hoe mifampitondra izay mavesatra ary aoka izany no antanteranareo ny lalàn'i Kristy. Ny voalohany avy amin'ny filohan'ny tafo Montpellier, FPMA Montpellier, dia manentana antsika rehetra eto amin'ny FPMA, indrindra izany tsika FPMA Toulouse, hainoa ny fitrotroanam-bavaka ny vadin'ny pasteur Charles Rakotondramanana amin'ny FPMA Montpellier, izay voan'ny AVC fahandro vitsivitsy lasa izay, fa isaorana ny tompo fa efa nifindra tao amin'ny maison de repos, fa dia mbola mangataka vavaka amintsika ny fiangonana. Ny faharoa, mikasika ny Mamy Rakotomalala, vadin'ny filohan'ny FPMA Nice. Amin'izao fotoan'izao dia mbola stable ny etahany ary hoy ny dokotera hoe mbola ao anatin'ny état critique efa natao opération imbetsaka ka mbola maneho ny vavaka isika araka ny fangatahan'ny FPMA Nice. Dia misaotra tompoko. Fantatsika moa fa noho ny mesure sanitaire dia tsy afaka mivavaka daholo tsika fa dia misoratra anarana. Zao nefa nampatsiarovana kely rehefa nisoratra anarana sika misy tsy fahafahana dia angatahana mba ilaza mialoha fa tsy rehefa anomboka amin'ny fiangonana na ny Alahady maraina vao miteny hoe tsy ho afaka mba hahafahany sasany maka ny toerantsika. Mifampitsinjo zany tsika ao anatin'ilay izy, fantatra fa maro ny tianatrika ny fotoana kanefa voafetra ny toerana. Misaotra an'Andriamanitra tsika fa efa nivelarina satria raha ny marina dia efa nitombo 30 no afaka miditra ato raha arahana tsara ny fandaminana, zany hoe tsy 30 akory fa mety ho latsaka izay satria ny mpianakavy zany dia afaka miray toerana. Noho izany le distanciation dia tsy voatery ajaina. Zay ny mesure meny préfecture ary arahana amin'ny fiangonana. Tahakan'izany ny any amin'ny Temple du Salin izay nitombo 30 mahery no fa afaka miditra raha ohatra ka manaraka tsara ka angatahantsika io tahaka an'ilay mesure sanitaire ny Covid ihany, tahaka ny mesure sanitaire spirituelle ao amin'ny fiainantsika ao amin'ny tompo ihany, mila antsika manana rigueur, manana discipline satria disciple ho isika. Ka dia aoka hampandrea mialoha, azahoany dekona mampandre kosa ireo izay ao anaty liste d'attente mba ho afaka ho tonga satria misy toerana libéré izany. Dia misaotra antsika manaraka tsara izany fandaminana izany. Farany dia fanaontsika miarahaba ireo vaovao voatonga na andalo zany na hitoetra ka raha misy amintsika ao anatin'ireny dia angatahana mba hitsangana.
dia faly zay mandray anao ary miaraba anao tonga soa eto Toulouse ary tonga soa eto amin'ny FPMA Toulouse zany. Faly zay io ary mijery anao zay tsy bikabika akory indrindra moa fa misy masika zao. Fa te hiteny aminao zay hoe tonga soa. Ary dia mirary soa indrindra. Ny tompo azy nitantananao eto atanteraka soa ny antony nahatongavanao na hitoetra ianao nandalo. Ary dia izy amporotsaka ny fitahiny, ny fiadanany, ny fifaliany ary indrindra ny fahasoavany manana ambiampy. Dia tsy vahintsony ianao fa tompotany. Ka dia aza misalasala manatona ny tompona andraikitra raha misy azoana fanampy ary indrindra ampahafantarana ny fiainam-piangonana koa. Ka dia misaotra indrindra ary mbola mirary soa ho tahin'ny tompo. Afaka mipetraka ianao. Zao dia tonga amin'ny vavaka fangatahana isika mangataka ny tompona anjara amin'izany mba handroso aty. Mbola hiary vavaka tsika tompoko. Tompo Andriamanitra io, rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy ianao. Tsy mitsahatra misaotra anao zay raha io. Ny tamin'ity fotoana ity zay nandrenesanay ny teninao. Dia ny teninao zay manitsy anay. Ny teninao zay milaza aminay mba hitady anao dia ny mbola misokatra ny masonay. Dia ny mbola velonay ny izahay tompo. Afaka miantso ny anaranao ka anambara fa ianao no Andriamanitra tsara, Andriamanitra tianay ary Andriamanitra tsy mahafoy anay. Fa miala-nenina aminay mandrakariva ka manambara aminay ny teninao amin'ny alalan'ny mpanomponao tompo, hiverenanay aminao ka hafantaranay marina ny sitraponao Andriamanitra, satria ny lalanao tokoa mantsy tompo dia tsy mba lalanay, ary ny fihevitrao dia tsy fihevitray. Koa dia misaotra anao mamerina anay amin'izany lalana tsara izany, ka mba hahatonga anay anaiky ny lalana izay soritinao aminay. Misaotra anao ny amin'ny mpanomponao tompo, zay afaka nitondra izany afatra izany. Misaotra anao koa ny amin'ny vahoakanao tompo, zay afaka nandre izany ka tsy ho mpiaino manadino ka hamitaka ny tenanay, fa ho mpiaino mpankatotoko ka anaiky ny sitraponao. Ankehitriny izay tompo, manoloana ny zavatra zay mitranga, ny aretina, valana aretina zay mamely an'izao tontolo izao, ao anatin'ny fahaverezan-kevitra izahay tompo. Nefa kosa, noho ny amin'ny teninao dia faly izahay manana anao, satria ianao Andriamanitra no tokonay sy aronay, ary izay mialoka aminao tsy mba hangahy ahy. Ao ireo marary amin'izao fotoana izao, ao ireo izay ao anatin'ny fanaintainana. Tompo, ianao anatitra fanasitranana izy ireny. Tsy fanasitranana ny nofy ihany tompo malala, fa fanasitranana ny fanahy, satria ianao dia tian'izy ireny tsirairay avy. Tonononay manokana eto tompo, ny vadiny pasteur Charles. Tonononay ao anatin'izany koa i tonton mamy Anisy. Hitanao izy ireny, izahay tsy mahita, fa ianao kosa Andriamanitra no anatitra ny fanasitranana tanteraka, ampahery ny fianakaviana ka hatonga azy ireo tsy herikelika na amin'ny akaviana amin'ny ankavanana, fa hitoky aminao Andriamanitra ilay mahefa ny zavatra rehetra.
satria tsy misy zava-mahagaga izay tsy hainao tokoa mantsy tompo satria Andriamanitra nofo rehetra ianao. Ao koa ireo tsy salama izay tsy fantatray, tonono ny tsirairay avy any anatin'ny fona ihany, anatin'ny vavaka ihany tompo, jereo manokana izy ireny. Tondra ny fiangonana koa izay Jesosy, matsiaro ny ty fiangonana izay nametrahanao anay ity, mba fiangonana tena ahitanao, tena fiangonana tena iray aminao tompo, ary fiangonana androso eo amin'ny fanarananao, ankatoa ny teninao. Ao ireo sahirana tompo, jereo amin'ny masonao be indrafo, fa tsy misy zavatra tsy hainao tompo, ny tsintsina aza hainao, maika va zay olombelona zay noarin'ny tananao, koa dia malala ny tsirairay avy ianao tompo, malala ny isan'ny tokantrano anao Jesosy malalo, jereo amin'ny indrafonao izy ireny. Matsiaro koa izay dia tompo malalo, ireo mpitory ny filazantsara, ireo izay enjehana noho ny amin'ny teninao tompo, ampaherezo izy ireny Jesosy, aza velanao kivy, fa ny Andriamanitra izay ivavahany dia Andriamanitra lehibe sy mahagaga. Ny Andriamanitra izay ivavahany dia Andriamanitra ny nofo rehetra, koa dia ampaherezo amin'ny teninao isan'andro, omeo azy zay, sahaza ho azy tompo, azahoany mahatanteraka ny fitoliana ny filazantsara, satria raha tsy voatory ny filazantsara dia ho avy ny farany. Ka ao anatin'izany farany izany tompo, aoka izay tsirairay avy, mba atoky sy hibanjina anao hatrany. Dia mivavaka koa izay ho an'ny Madagasikara izay tany niavianay, ianao mahafantatra ny olana rehetra izay ao amin'io firenena io. Tompo, ampivelenao aminao ny tsirairay, na ny vahoaka izany, na ny mpitondra izany, omeo fahendrena ireo mpitondra ireo tompo, mba aizan'izy ireo mitondra mivoaka sy miditra ny vahoaka izay nomenao azy. Tahaka izany koa ty la Frantsa izay pays izay nametrahanao anay ity. Tompo, ampitoereto ny fiadananao, atonga anay vahoaka anao koa tompo, mba hiadana ao anatin'ny fifankatiavana tanteraka sy ny fitiavana anao. Kely ny fisainanay, tsy fantatray akory izay vavaka tokony ataonay, fa isoranay anao Jesosy malala izay mivavaka ao anay, eo vavaka tsy azo tononona sy mifona aminay ho anay isan'andro. Koa noho izany dia akambanay izao vavaka izao, amin'ilay vavaka nampianarinao Jesosy Kristy manao hoe, ilainay izy tonga ny fanjakana, ataony sitraponao, ety an-tany tahaka ny an-danitra, omenay an'io izay nasasa ho anay, ary mamelany elokay, tahaka namelanay izay meloko tao. Alaza mitondra anay amin'ny fakapanahy, fa manafana amin'ny ratsy, anao ny fanjakana sy ny ely, ary voninahitra mandrakizay. Amen. Amarana izao fanompom-pivavahana izao sika riavana, ataontsika eo mpitsanganana ny hira 4:500 voalohany, mialohan'ny 4 sy ny tsodrano ary ny 4 aorian'ny 4 sy ny tsodrano. Iara-mitsangana sika. Never
zao no afatra ho antsika avy amin'ny tenin'Andriamanitra. Andriamanitra manohitra ny mpiavonavina, fa manome fahasoavana ho an'ny manitry tena kosa. Ka dia maneken'Andriamanitra ianareo ary manoherany devoly. Manatona an'Andriamanitra dia anatona anareo izy. Manetretena eo anatrehan'ny Tompo dia anandratra anareo izy. Dia ho aminareo rehetra ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo sy ny fitiavan'Andriamanitra Ray ary ny firaisana amin'ny fanahy masina. Amen. Voninahitra ho an'Andriamanitra Ray Zanaka ary fanahy masina zay hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay. Amen. Mandehana amin'ny fiadanana ka manompony Tompo.